Ngady nahatandrazanao malialina kosa ny filoham-pirenena Rajaonary Mampianina mivady rehefa avy nanatrika ny fivoriana fa efatra amby roapolo ny firenena afrikana tao Addis Abeba tao. Nihaona tamin'ny sekretera jeneralin'ny OIF ihany koa tao Paris ny tenany, ary dia ny mahakasika ny sehatra ara-ekonomika no antondresaky ny lotonto tao anatin'izany fiaonana izany. Izay ny mahakasika anindry fa masovovahiny roa ihany koa no noraisin'ny ministriny rarahambahiny malagasy androany teny Anosy. Samy nanamafy ny fanamafisam-piaraha-miasan'ny firenena roa tonta avokoa moa ireto masoivovahiny roa ireto. Vonona ny anoana an'i Madagasikara ary anampon'ny ministeran'ny rarahambahiny malagasy amin'ny fanomanana fandraisana ny fivoriana tampon'ny firenena mampiasa mpanina manontolo ny teny frantsay ny sehatra iraisam-pirenena hoy Mohamed Amar, zoky olona masoivovahiny sady masovo amin'ny Maroc. Nambarany ihany koa fa vonona i Maroc ny amin'ny fiofanana ny teknisianina malagasy momba ny arifenitra sy ny fiarovana ny filoham-panjakana mihoatra ny 350 avy anatrika ny fionana tampony ny OIF. Royaume du Maroc va accompagner madame la ministre dans toutes ses prochaines actions. On a parlé concrètement d'organisation et comment le Maroc peut aider. Par exemple pour la francophonie, pour les relations bilatérales entre les deux ministères, le ministère des Affaires étrangères du Maroc et le ministère des Affaires étrangères de la Grande Île. Mahafaly moa izany ny fionana androany dia ny fanomezan'ny zareo toky fa anampy manokana ny ministère des Affaires étrangères aloha amin'ireo ataoko hoe rendez-vous internationaux izay noraisin'ny filoham-pirenena ny conférence BDB izay atao eto amintsika, satria omaly azy zany dia mila zana indray fa isy conférence izay ho atao ny PNUD d'Afrique eto amintsika amin'ny 21 au 24 juin, ary zany angamba dia testa voalohany ho atrehntsika eto Madagasikara, satria dia misy a 20 misy olo tena ny PNUD eran'ny Afrika no tonga eto Antananarivo, ary lehibe ny PNUD eran'izao tontolo izao misy zany no tonga koa eto amintsika hamohany zany zavatra zany. Zany angamba dia ataoko hoe midika zava-dehibe ho antsika zany mandray conférence zany a, satria marobe ny retombe hoentiny zany zavatra zany. Noresahana nandritry ny fianana tamin'ny masoivoan'i Japon Rue Osuya ny momba ny fanomanana fitsidihana tanterahan'ny filoham-pirenena malagasy any Japon, eo ihany koa momba ny fiaraha-miasa momba ny fiatrehana amin'ny loza voajanahary. Momba ny resaka katastrofe naturelle hoe ohatra n'iza ny fomba hiatrehana an'izany katastrofe naturelle zany, ary mampalahely fa dia mandalo an'izany tsika amin'izao fotoana izao a. Ngamba hitanareo hoe marobe ny maty, marobe ny olona tsy manana trano. Mba ahoana zany a ny fomba hiatrehandry zareo zay manana an'izay problème zay koa? Ka amin'ny mois de mars, tapatapaky ny mois de mars moa zany no nanasana ny tenanay a andeha ho any, ary nilazana tamindry zareo hoe ngamba tsara kora miaraka ministera hafa zay mikarakara an'izany katastrofe naturelle izany. Itoy ny fitsidihana ara-pomba fanajana tanterahan'ny masoivoan'ny firenena miara-miasa amin'ny Madagasikara amin'ny ministry ny rarahambahiny Beatrice Atala. Ho an'ny rapitso dia ny masoivoan'ny Espagne sy Turquie no avy any ministeran'ny rarahambahiny eny Anosy.